Toy izao indray angamba ny teny zaraina izay omena antsika anio. Hanavotra anao ny Tompo. Mety misy zavatra nindraminao tamin'ny olona nefa very tampoka. Araka ny voasoratra ao Mpanjaka faharoa toko fahenina andininy fahadimy amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Fa nony nikapa hazo ny anankiray, dia latsaka tany anaty rano ny lela famaky, ka dia nitaraina hoe izy, Indrisy tompoko, nindraminy iny. Aza taitra, apetraho amin'ny Tompo fa hovahany amin'ny fombany mahagaga ny olanao. Araka ny voasoratra ao amin'ny Mpanjaka faharoa toko fahenina andininy fahenina sy fahafito amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Ary hoy ny Alahan'Andriamanitra, Taiza no latsahany? Dia natorony azy izay nalatsahany. Ary Elisa nanapaka hazo ka natsipiny teo. Dia nitsikafona ilay lela famaky. Ary hoy izy, Indro raisinao izy. Dia naroso ny tanany ka noraisiny. Homba anao ny Tompo. Vavaka isika. Ray ô! Misaotra Anao mampitony ahy. Na dia miatrika olana tena tsy nampoiziko aza aho. Fantatro fa hovahanao izany. Matoky aho. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta. Amen. Mandra-pihaona tompoko ô! Fiadanana e!